Tamin'ny rentrée zany dia misy filière be da be ny cinquième, dia misy filière anankiray zay, architecture et patrimoine, dia zay zany no nisafidiko. Dia nanao sortie be da be zay, dia ozy izy le prof hoe zay misy projet ozy izy tsika, dia misy olona zay présenté any zay atao amin'ny collège antsika amin'ny talata ozy izy, dia talata dia présenté le projet izy. Dia any aminay misy carrefour zay feno feu rouge sy misy embouteillage foana eo. Dia avy eo ny projet anay ozy izy asiana pont eo ambon'le izy, dia hoe mba ho fluidifier-ny le trafic. Dia hoy izy am'izay izy hoe ataovy izy ny dessin pont nareo. Dia avy eo amin'ny classe-nay misy groupe anankiroa, dia groupe A dia groupe B, dia misy ekipa kely be da be ao anatin'le izy. Dia ozy izy hoe ataovy ny dessin nareo ozy izy, dia manao vote ozy izy, dia zay tsara ozy izy alaina. Dia natao ny dessin, dia tao anaty groupe a mitovy daholo ny dessin anay, mifameno le izy. Dia ozy izy hoe avy ao averina am'izay ho a, dia nanao na dessin, dia zay zao hoe dia mi-persévérer foana aho hoe tao amin'le parole-n'i Jesosy hoe lohany fa tsy rambony, ambony fa tsy ambany, zay foana tatao amin'ny lohako. Dia tafiditra, dia choisi zay ao anatin'le groupe B zany, sy pont anay tafiditra tao anatin'le zay voasafidy. Dia tamin'ny février teo nisy concours départemental ny Yvelines, dia ny ozy izy le prof hoe za ozy izy no choisi trois élèves ozy izy à présenter les projets. Dia ozy izy hoe iarena ozy izy tao ozy izy t'es toujours partant pour faire les projets, dia je te choisis tao ozy izy. Dia tao anatin'izay a zany a, dia isa-maraina manko vao mivoaka ao an-tranonay, dia ozy izy mamanay hoe iarena aza adino ozy izy les trois esprits, les esprits de les six esprits de sagesse, de force, de connaissance, de conseil, de crainte de l'Éternel, de sagesse. Sept esprit de l'Éternel zany. Dia isaka maraina zany dia ohatr'izany foana no mikatona varavarana, dia mamerina an'izay foana. Dia tany aminy any dia présenter le jury am'izay, dia le jury zany hoe ohatran'ny masiaka be. Dia ao anaty lohako za angamba za tsy matahotra zareo, dia ao anaty lohako hoe Andriamanitra any no atahorako fa tsy matahotra any zareo a. Dia tamin'ny hariva am'izay tonga ny résultat, dia le ankizy ozy le ankizy niaraka tamiko hoe on va être dernier, on va être dernier ozy izy. Dia ozy hoe soyez positif aho fa tsisy an'izany. Dia ozy izy am'izay le jury hoe le classement ozy izy a tsy hoe zay tenena voalohany dia voalohany, fa à partir amin'ny farany dia farany vo voalohany, zay tenena farany no voalohany. Dia nandeha, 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 dia miteny foana zareo zay zao rehefa avy eo, zay foana rehefa avy eo. Dia tao amin'ny trois premier am'izay le trois, dia ozy izy le ankizy am'izay afaka mety hoana trois premier zany zay ozy izy. Dia zao hoe za ma tsy mi-vise dans les trois premiers zany fa les premiers. Dia tonga le vita le trois koa, dia mbola tsy tao zay. Dia avy eo vao tonona ny anaran'ny collège-nay, dia ozy hoe tsy maninona ho raha deuxième fa c'est déjà ça hoa deuxième département ny Yvelines. Dia tamin'ny. Quelques semaines teo nisy natao à chaque cinquième zany, misy chaque cinquième manao dessiner un pont 2. De tamin'ny concours eo 10 ny pont dessinena zay atao am'le carrefour. De teo zany de efa tonga de efa teo zany, de efa miandry résultat. De tany am-pianarana zany efa misy vote-na ankizy, de misy vote-na professionnel. De ny ankizy zay fa efatra, de misy de avy eo misy anankiray ao amy classe, de avy eo anankiroa hafa cinquième. Dozy izy le prof nay hoe mbola tsy vote définitif ozy izy io, fa mbola io fotsiny aloha zao ny classement hatram'izao tonga. De tam'le résultat tany mairie, de troisième mitovy foana, deuxième mitovy foana. De za mipersévérer foana anaty lohako hoe aloha fa tsy ambany ambofa, ambofa tsy ambany. De deuxième mitovy ohatra le classement any ankizy toy za hoe le voalohany zany mitovy foana. De nefa nisy nipoitra le sarin'le pont anay. Toy za hoe tamin'ny namako: "Jereo io fa mety diso io, fa mety misy bug hoa io ordi io, fa mety diso io fa jerevo tsara." De ao izy averiko jereny to io ny hitako ao. De iny averiko any hoe tsy izy io, io izy. De tonga voalohany zany zay tamin'ny pont. De zay no choisi zany am'le pont zay zany no nandresy tam'le izy de.